Ah, Isaka fahasalamanao. Manahoana? Manahoana nareo sy Rebeka? Andriamanitra ô, efa ny tananao no tantana ka namehana amin'ity vady malalako Rebeka ity. Ankehitriny anefa dia momba tsy niteraka izy ka mihainoa ny vavakay Tompo ô, mba omeo taranaka izahay. Amen. Ay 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 marary be aho zany tena mandakandaka be tsy tantiko mihitsy zany zanako ato an-kiboko zany. Ry Rebeka, kambana ny zanakao an-kibonao ao ary ho firenena lehibe anankiroa ireo. Hisy vahoaka karazany roa taranak'ireo ka ny zandriny dia hatanjaka noho ilay zokiny. Ah! Tsia fa nivoaka ilay zaza voalohany. Oay! Be volo be ery izy izany. Hay e! Ataoko hoe Esao izany ny anarany satria izy be volo. Tsôô! Mahafatifaty ery zareo izany. Tazonin'ilay faharoa ny tongotr'i Esao. Kanefa, sao dia mbô mpamitaka sy mpamingana ary ity? Ha! Dia ataoko hoe Jakoba izany no anaran'ilay zandriny ko. Nomen'Andriamanitry ny fara Rebeka, sady nahazo lahy kely anankiroa be izao, fa mampime ery izy ireto. Tsy mitovy, ny anankiray be volo be dia ny anankiray tsisy volo mihitsy. Humm! Manitra mihitsy anie izany kaly karakarain'lah zany ry Jakoba e! Tena noana mihitsy aho zany fa mba omeo kely e! Ko maninona tsy iny osy avy nohazain'lah iny no atony de iny hohanina e! Shh! Elah koa tena tsy. Rahoviana lesy ity vao vita? Naniriko hikarakarana an'izany ary fa tsisy intsony. Efa kepaka mihitsiny aho. Eo lesy mba omeo kely amin'io manitra be io a! Zao ary e! Omeo ahy ny fizokian'lah amin'ny ambongadiny mihitsy a! Zany hoe lasako daholo zany ny tombotsoa amin'ny maha zokiny dia omeko roa vilia be mihitsy elah! Shh! Mba manao sangy ratsy koa elah izany e! Inona zao ny idiran'ny fizokiana amin'izany? Tena efa mipararetra ny hanoanana aho fa mba ameo lesy e! Zay nenah e! Omeo anah ny fizokiana dia omeko an'lah ny kaly e! Eny ary, raha maty ny hanoanana ataoko inona koa izany fizokiana fizokiana izany? Ento an'lah any koa izany fa tsy hinanan-kanina. Elah indray izany izao ny zokiny. Ary omeo aty amin'izay lesy le sakafo ah! Hehehe! Ty ara ny kalinao razandry e! Dry, toa tena faly be ranamana! Fa sao dia mba misy dikany ihany ary izany fizokiana izany? Mandroso ianao anaka, mipetraha. Eny ry dada, inona no tianao lazaina ahy? Izao an, antitra aho ity, efa tena jamba mihitsy ka. Fantatro fa tsy ho ela intsony dia hidina any ambany rangolahy ka izao e! Andany ianao leroa mihaza ho ahy ka hanamboary sakafo mafilotra aho ka rehefa voky aho dia omeko tsodrano mendrika ho an'ny maha zanako lahimatoa anao ianao e! Dia ataoko tokoa izany ry dada. Dia tsy hitako mihitsy ry Jakoba kely ny adivan'ny lahy ny fizokiana a! Fa ny tsodrano sy ny fitahiana dia ho an'i Esao ihany e! Lasa aloha izany fa handeha e! Jakoba, avia aty ianao. Izao an, nangalatra nanokila-tsofina tany amin'ny efitry ny rainao aho dia reko daholo ny resany tamin'i Esao fa hoe hanaovana sakafo hono izy dia ho tso-dranoiny hono i Esao rehefa voky izy. Ka izao, ianao no tiako hahazo io tso-drano io satria hitanao fa ny tso-drano zava-mahery ka omeo zanak'osy anankiroa aho hanaovako sakafo matsiro Dia ianao no handroso azy fa mody atao hoe Esao ianao. Zany ve tsy tena vinany be ry neny? I Esao be volo be, za malama ohatran'ny amalona. Tsy tonga dia hitan'i dada ve hoe tetika maizina ity? Ozona indray ngamba no azoko eo. Calme fotsiny toi e, efa voadiniko daholo ny amin'izany. Asiantsika volon'ondry ny sandrinao sy ny hatokao dia efa voajono izy. Ny mason-drainao anie efa tsy mahita intsony e! Matokisa ahy ianao fa raha misy ny ozona dia aleo anah ataovy fotsiny izay asaiko ataonao. Inty ary dada mitondra ny sakafo matsiro nokarakarain'ny tanako anao. Fa iza moa ianao anaka? I Esao zanakao lamatoa ihany e! Nirahanao anie za teo ry dada hihaza ary hanomana an'izany ho lasa sakafo mafilotra ho anao e! Koa efa masaka izy ity sady nataoko saosy voatabia sy sakay araka ilay itiavanao azy mihitsy. Manatona hoe ianao anaka mba ho tsapaiko. Ny feo dia feon'i Jakoba, fa ny tana sy ny atony kosa dia voloina toy ny an'i Esao, ka dia Esao izany io e! Ka aiza ary ny sakafo hohaniko fa manitra izany? Humm matsiro izany. Humm voky tsara aho ka avia kely ary ianao horohiko ary ho tso-dranoiko e. Soa ihany fa nampanaovin'i Neny an'ity akanjo misy fofona Esao ity aho dia mba mitovy ny fofonay. Ah! Tena fofon'ny zanako Esao marina izany! Nefa ny feony anie dia Jakoba e! Ah! Ho tso-dranoiko izany ianao ry zanako! Andriamanitra anie hanome anao ny andon'ny lanitra sy ny menaky ny tany ka hiroborobo ny harenao. Hanjaka amina vahoaka maro ianao ary ho tompon'ny rahalahinao. Izay manozona anao dia ho voaozona sy izay mitahy anao dia ho voatahy. Dada! Dada! Ity ary ilay sakafo matsiro nasainao nokarakaraiko. Feon'i Esao, Loza marina! Fa iza moa ianao anaka e? Za ihany ity ry dada a! Esao, zanakao lamatoa. Nirahanao hanomana sakafo matsiro aho ka efa mipilipilitra izy ity. Ka mitsangàna ianao hihinana dia avy eo mitsodrano anah. Loza amin'Atambo anaka, voafitaka ny rainao e! Fa voafitaka ahoana ry dada? Voafitaka hoy aho, i Jakoba izany ilay sandoka hoy ianao teo ka efa lasa nitondra sakafo matsiro izy ary efa nitsodranoiko Ka dia lasa ny tsodrano voatokana ho an'ny zokiny. Mba, mba tsodranio koa ary dada ô! Aa e! Dia tsy mba misy tsodrano hafa afaka omen'i dada anà ve any e? Avia kely ary ianao ro tsodranoiko e! Tsy hahazo ny andon'ny lanitra ny tranonao, ary tsy hahazo ny melaky ny tany, fa voatery hiady mafy ianao ary hanompo ny rahalahinao sady hirenireny. Kanefa raha mikiry ianao dia ho tafita ihany. Ha! Ho vonoiko iny Jakoba Jakoba mpamingana iny. Tsy afaka hijanona amin'izao fotsiny aho e! Ataoko aza lambo ialahy anio. Loza ry zanako, loza ry zanako. Mitady hamono anao Esao fa andana re ianao mandositra e. Asa izay hanjo ahy raha mifamono ato nareo. Andana any Mesopotamia any amin'ny tranon'ny anadahiko dia mijanona any aloha mandra-pahatony ny fahatezeran'ny rahalahinao. Malahelo aho voatery hisaraka isika nefa aleoko mahafantatra hoe velona ianao. Veloma anaka. Mitondrà vatsy kely dia mandehana haingana. Ry mpijery hajaina, raha toa ka nahafinaritra anao iny tantaran'i Esao sy Jakoba iny, ka te hahafantatra ny tohiny sy ny fiafarany ianao, dia azonao atao ny mamaky izany ao amin'ny Baiboly, Testamenta Taloha, Ao amin'ny Genesisy toko fahavalo amby 20 sy ny manaraka, dia ho hitanao ny famindram-po sy ny fitantanan'Andriamanitra ny fiainan'izay matoky sy ireo izay mibebaka marina. Mazotoa mamaky tompoko.